Mijanona any Nosy Be isika fa raha toa ka nisy fahatarana ny fanamboarana logements sociaux any an-toerana noho ny fisian'ny Covid-19. Ankehitriny efa miroso araka ny tokony ho izy ny asa rehetra. Miantana Andrianaivo. Isan'ireo misitraka ny logements sociaux apetraky ny fitondram-panjakana araka ny veliranon'ny filohan'ny Repoblika i Nosy Be. Amin'izao fotoana izao, miroso ny fanamboarana izany. Tsy maintsy ampanarahana ny fenitra takiana ny asa rehetra araka ny namafisin'ny minisitra lefitra misahana ny toeram-ponenana sy ny tanàna vaovao nandritra ny fitsidihany tany an-toerana. Logement zany amin'ny lalana maka amin'ny Jamanjara zany izy ity. Deux chambres, salle de bain, de misy cuisine, de misy cour arrière. Zay zany le hoe le programme zany. Jardin communautaire zany hoe misy potager, misy espace de sport zany le izy, sady misy parking koa. Zay zany le philosophie ny projet tsika de am'ty Nosy Be, fa mitovy koa zany an'le Morondava, Diego, Toamasina, ny Antsirabe. Mitovy zany le ataontsika hoe le concept général zany hoe trano plus jardin communautaire plus espace de loisir na espace de sport ny. Amin'ity taona ity no vinavinaina ho vita ny fanamboarana tanterahina. Ho apetraka raha ny fanazavana ny lamina na sivana ho an'ireo afaka hisitraka izany. Akilazaiko teo, mbola tsy mipetraka tsara zany le critère d'éligibilité, de zay zany le fanontaniana napetrany olona conseil municipal tany Nosy Be teo a, de mbola jerenay zany le izy, de rehefa milamina tsara de io zany hozaranay amin'ny autorité concernée na ny partenaire concerné momba le critère. Tsiahivina, anatin'ny velirano faha-11 ny mikasika ny fisitrahan'ny mponina trano fonenana sahaza io. Ankoatra ny Nosy Be, tanàn-dehibe maro no hanatanterahana ny asa, isan'izany Antsirabe, Diego sy ny maro hafa.